La 4G Batelma vous présente Nivava. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. La vache qui rit. La vache qui rit manultra anao Nivava. La vache qui rit. Ofinaritra ny tontolo andronao. Hanomboka ny fanamboarana ny oniversite manara-penitra ho an'ny faritra Vakinankaratra. Nisy ny fametrahana vady fototra maromaro nataon'ny filohan'ny Repoblikan'ny Rajoelina androany tao Antsirabe. Ny fanatanterahana ny velorano no tanjona lehibe apetraka amin'izany. Mirosoatra ny fanorenana fototra-avitr'asa ahafahana mampandroso an'i Madagasikara, araka ny viana sy ny fampanantenana nomeny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara amin'ny vahoaka malagasy. Fanjakana mahay miaino sy mamaly ny entaentan'ny vahoaka, fa tsy mampiasa ny fahefany amin'ny maha-fanjakana mahefa azy, raha tsy ilaza afa-tsy ny zava-misy ny Ambotrimanjaka, ny fanjakana malagasy. Matoa an-dahatsoratra Gaëtan Andriatsilava no ahitantsika mikasika an'izay. Maro amin'ireo mponina eny Ambotrimanjaka sy ireo tompon'ny tany voakasiky ny tetikasa tanamasoandro no resy lahatra fa zava-dehibe ho azy ireo sy ny malagasy iray manontolo ny fananganana ny tetikasa. Ireo mpanao politika no misintona lakolosika miteraka savorivory ny fanazavan'izy ireo. Olona roa indray no tsara vintana androany tamin'ny lalao quiz school iarana amin'ny Cool TV FM. Ny fisarihana amin'ity lalao ity izay atao isa-maraina amin'ny fandaharana Sokola. Tongoklasy tokovafy ary miarabantsika rehetra tonga sy indray eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Cool TV amin'izao alin'izao ary manasa anao naraka izany hatramin'ny farany. Entsika isanterana amin'ny fampahalalam-baovao hanomboka ny fanamboarana ny oniversite manara-penitra ho an'ny faritra Vakinankaratra. Nisy ny fametrahana vato fototra maromaro nataon'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina androany tao Antsirabe. Ny fanatanterahana ny velorano no tanjona lehibe apetraka amin'izany. Tany an-toerany Henri Florian. Ho fanantanterahana ny velorano nataon'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara ho an'ny faritra Vakinankaratra, indrindra fa ny sitrahan'ny vahoaka ny fampandrosoana miainga avy ny fotony. Vato fototra maro samihafa ho fanombohana ny asa entina mpandrosoana ny faritra no napetraky ny filoham-pirenena Rajoelina andro nandritra ny fandalovany teto Antsirabe androany. Voalohany tamin'izany ny ametrahana oniversite manara-penitra aty amin'ny faritra sy ireo fototra-avitr'asa maro samihafa. Dia tonga eto tsika androany eto amin'ity tanàna eto amin'ity toerana ity eto Vatofotsy. Satria velorano nataoko aminareo fa ny zanaka Antsirabe, ny zanaka Vakinankaratra rehefa afaka baka dia tsy ho any Antananarivo, tsy ho any Fianarantsoa intsony, tsy ho any Toamasina intsony fa eto no ametrahantsika université manara-penitra ho anareo ny velorano izay natao, zay no tenenina dia tsy maintsy ho tanterahana. Anomboka ny UASU ary mino fa izahantsika amin'ny rentrée universitaire manaraka dia efa mianatra ao anatin'izany université izany ianareo mpianatra. Ho asiantsika salle informatique ihany koa izy io, izany hoe ny resaka connexion rehetrarehetra ao anatin'izy io dia ho maimaimpona daholo ho anareo tao amin'ny université rehetra. Misy salle informatique ary misy resaka ordinateur maromaro izay ahafahanareo manao recherche sy mianatra, asiana biblioteka informatique ihany koa ao anatin'izany université izany tokolasy. Fa ankoatr'ireo tetikasa maro samihafa ihany koa no hatsangana aty amin'ny faritra Vakinankaratra entina mpandrosoana ny faritra. Zavatra lehibe mijanonareo amin'ny resaka herinaratra. Tapatapaka foana ny jirama. Ny sasany dia tsy mahazo marina sa tsy marina. Atsangan'ny tanàna izay mbola tsy manana jirama hoe tanàna mbola misy maromaro izy ireny. Ho avy eto hiverina eto monsieur le ministre ary amin'ny fiverenako manaraka eto dia efa mipetraka le tetikasa anaovana an'ilay panneau solaire dia ho avy eto ame anareo sy izara amin'izay mbola tsy manana jiro an'ireny panneau solaire ireny. Fa zao ny zavatra lehibe goavana indrindra. Ny vidin'ny jirama zao dia mbola lafo ary tsy zarizary satria tapatapaka matetika. Ka velorano nataoko aminareo ary zavatra ho ataontsika eto androany dia isy ny parc na panneau solaire lehibe
goavana 5 mégawatt apetratsika atomboka androany ny fanaovana ny io tetikasy io dia ena ny vidina herinaratra sy azo jiro avokoa zay mbola tsy manana jiro eto fa misy ihany koa araka ny teneniko aminareo teo ny centre de formation professionnelle zay ho apetraka eto ka maromaro ny asa tokony atao anatin'izany zany hoe ireo zay mila fiofanana miomba ny resaka hôtellerie momba ny resaka plomberie sy ny maro samihafa dia na tsy manana diplôma azy ianareo dia afaka miofanao anatin'izany dia afaka enim-bolana dia afaka miasa avy hatrany zany ny zavatra rehetrarehetra ho ataontsika ty gymnaste fitondrana teo alohany nanao an'io ho avy eo rehefa avy eo ary ho amboarina vitaitsika izy io tao tokony ho ciment na reny gradin natao ciment reny no apetraka ao fa ozy za hoe zao atsaraitsika fa ho ataontsika tsitsika gradin asina fauteuil asina seza daholo ny gradin ho atao ao anatin'io stade io tsika dia manatsara fa tsy manaratsy zany no ataontsika manatsara zay zavatra tsaraina dia atsaraina mintsy matoky ary efa nanome toromarika ihany koa any ministre any travaux publics hoe ny lalana rehetrarehetra miditra ny tanàna aty parapatonga any amin'ny hôtel de terme sy mivoaka makany fianaratsoany tokony mba atao goudron sy atao misosa fa tena mijaly loatra sy feny lavalavaka izy ekena saty ekena ankoatr'ireo isan'ny fanambo lehibe nataon'ny filoha ihany koa ny anampiana ireo tanora sy ireo tantsaha amin'ny fambolena sy fiompiana nitsidika ny toerana ampiofahana ireo tanora eo amin'ny sehatry ny fambolena sy fiompiana izay ihany koa ny filoha fanampiana ireo tanora amin'ny alalan'ny tetikasa fiariana nisy ihany koa ny fanomezana fitaovam-pambolena sy zezika ary masomboly ho an'ny tantsaha taorian'izany nitsidika ny toerana anamboarana tobo famatsin-drano lehibe tao andray kiba ho fanamaivana ny fahasahiranany mponina amin'ny rano fisorotsy madio ihany koa ny filoha nitoy tamin'ny fitsidiana ny parc de l'est lasa toerana fanodinana ronono izay nikatona efa ho 12 taona ny fitsidiana nataon'ny filohan'ny repoblika niverina nysokatra ity ny fitondram-panjakana mirosoatra ny fanorenana fodrafitrasa ahafana mampandroso an'i Madagasikara araka ny vinany sy ny fampanantenana nomeny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara ny vahoaka malagasy fanjakana mahay mihaino sy mamaly ny etaeta ny vahoaka fa tsy mampiasa ny fahefany amin'ny mafy fanjakana mahefa azy raha tsy laza fa tsy ny zava-misy eny ambotry manjaka ny fanjakana ankehitriny matoa an-dahatsoratry Gaetan Andriatsilava. Niteraka resabe teny anivon'ny fiarahamonina tamin'ity herinandro ity nitetika asa Tanamasoandro vahaolana natolotry ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara ho an'Antananarivo nazava ny tenin'ny ministry ny fanajarinany tany ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy manoloana ny fikasana ireo mpanao politika sasany izay manohana be fahatany ny tetikasa voatonona manokana amin'izany ireo solombavambahoaka tim sy ireo vondron'olona sasany ny milaza ny amin'ny tsy tokony ikitihana anambotry manjaka amin'ny mahatany masina azy. Naneo ny heviny manoloan'izany ny olon-tsotra, olom-boafidy, mpandinika ny fiarahamonina, mpahay tantara sy ny maro hafa. Ny raisan'ny rehetra teny hoe tamin'ny andro ny fahampanjaka no tsy maintsy teny amin'ny avoana no anorenana trano. Fiarovatena amin'ireo fahavalo manafika ny tanàna, mbola vitsy ihany koa ny mponina tamin'izany fotoana ka ny firaisan-kina no ery. Mazava nefa ary iarahan'ny rehetra mahita ny zava-misy aina eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana. Tsy misy intsony ny avoana anorenana trano, indrindra raha tanàna vaovao toy ny Tanamasoandro no ahorina. Raha mponina manodidina ny 9 alina sy 1 hetsy no natokana ho an'Antananarivo tany am-piandohana amin'izao fotoana efa mihoatra ny 2 tapitrisa ny mponina ankoatra ireo mivoaka sy miditra ny tanàna isan'andro noho ny antony-draharaha tsy maintsy akara anaty amin'ny renivohitra. Isan'ny voka-dratsy ateraka io fivangongon'ny mponina eto an-drenivohitra io ny fiparitahan'ny fako, ny fitohanan'ny fifamoivoizana, tsy fandriam-pahalemana, falitony ny tontolo iainana, fiakaran'ny rano raha vao mirotsaka ao anatin'ny 10 minitra monja ny ranonorana sy ny maro hafa. Vahaolana tokana azo raisina amin'izany ny fanorenana tanàna vaovao, vahaolana vaovao amin'ny toerana vaovao, miala 5 na 10 minitra miala ny velona. Tanàna vaovao ifandray mivantana amin'ny faritra maro eto Antananarivo izay misokatra ho an'ny rehetra. Sehatrasa maro ho an'ny rehetra no hita ao anatiny, mandritra sy aorian'ny fanorenana ny foto-drafitrasa. Ho hita ao amin'ny Tanamasoandro avokoa ny sehatry ny varotra sy ny fandaharahana, hôpitaly, tsena, orinasa, sekoly, kianja, hetsika ara-kolontsaina, toeram-pandraisana vahiny, toeram-ponenana,
androm-panjakana isan-karazany. Viana sy fampanantenana nomeny filohan'ny repoblika ho an'ny vahoaka malagasy ny ampandroso an'ny Madagasikara. Tsy hisy araka izany ny fihetsika na fomba fiasa ataon'ny mpitondra ifanohitra amin'io velirano nataony io. Antony mahatonga ny fitondram-panjakana miroso amin'ny fifampiresahana sy ny fifampidiniana amin'ireo tompon'ny tany voakasiky ny tetikasa. Efa nirosoana hatr'izay ny fifampiresahana mbola mitohy ary hotohizana hatrany. Midika izany fa fanjakana mihaino vahoaka, mihaino ny etaetany, fa tsy mampiasa ny fahefany amin'ny mahafanjakana mahefa azy. Fa maro amin'ireo mponina eny Ambohitrimanjaka sy ireo tompon'ny tany voakasiky ny tetikasa Tanamasoandro no resy lahatra fa zava-dehibe ho azy ireo sy ny malagasy iray manontolo ny fananganana ny tetikasa. Ireo mpanao politika no misintona lakolosy ka miteraka savorora ny fanazavan'izy ireo. Ka eto Andriatsilavatra. Resy lahatra ny ankamaroan'ireo mponina sy tompon-tany voakasiky ny tetikasa Tanamasoandro eny Ambohitrimanjaka amin'izao fotoana. Mankasitraka ny fitondram-panjakana ihany koa izy ireo amin'ny fahavonona ny aino azy ireo toy ny efa nisy hatr'izay. Raha mitena marina sy mitena hitiny tsy momba n'le fitondrana amin'izao fotoana fiefatra amin'izay io nefa projet amin'le fanjakana tsy tamin-dradoeny na tamin-dradoenana fiefatra amin'izay io izay ny fahalalako an'le izy. Ka rehefa ataony le izy tsy hitako izay azo ary io tsy maintsy izay fotsiny fahafantarako an'le izy tamin'ny Tanamasoandro io zany misy mandeha politika ilay izy fa ny tena marina tokony hoe mahasoa ny volana Tanamasoandro no fampivalina ny tanàna fa ny resaka politika zany no manimba an'ilay izy fa raha vahoaka ampireny mety amin'ny vahoaka ilay izy fa ny politika manimba anazy. Na ireo mponina na ireo tompon-tany samy manamafy avokoa fa ilaina ny fisian'ny tetikasa ahafahana mampivoatra ny farim-piainana. Nanamafy ihany koa izy ireo fa tsy tokony hidirany tsy fitovian-kevitra ara-politika ny fampandrosoana ny tanàna. Ambohitrimanjaka, ilany atsimo amin'ny distrikana Ambohidratrimo izay mangety-taheta fivoarana hatr'izay. Androany, nilamina ny teny atoerana, tsy araka ny feonandeha hatr'izay sy aparitaka etsy sy aroa. Maro ireo ben'ny tanàna niditra anatin'ny IPAM na ny tetikasa fananganana ny ivim-panajariana ny tanàna Antananarivo sy ny manodidina. Tetikasa izay fitaovana entina hanatsarana ny fomba fanajariana ny Antananarivo sy ny manodidina ary sehatra ihany koa ahafahana mahafantatra ny filan'ny vahoaka sy ny fahamaliana izany. Raha toa ka voakasika mivantana amin'izany ny fanajariana ny Antananarivo, ny fanajariana sy ny eto anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra tsy niditra tamin'ity IPAM ity ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Ravetra ny aram-fanadihadiana. Ben'ny tanàna eto Antananarivo sy ny manodidina miisa 7 no afaka miditra amin'ny IPAM na ny tetikasa fananganana ny ivim-panajariana ny tanàna Antananarivo sy ny manodidina. Tetikasa izay entina hijerena ny fanatsarana ny fomba fanajariana ny Antananarivo sy ny manodidina. Raha toa ka voakasika mivantana amin'izany renivohitra Antananarivo, tsy niditra tamin'ity tetikasa ity ny ben'ny tanàna ny commune urbaine d'Antananarivo. Fanaon-kevitra izay manaitra ny maro manoloana ny zava-misy eto an-drenivohitra tato anatin'ny taona maro, toy ny gabraraka samihafa, ny fitantanana ny tanàna Antananarivo. Ny fihetsika toy izao dia midika fa mety amin'ny ben'ny tanàna Antananarivo ny zava-misy ankehitriny amin'ny resaka gabraraka, ny lafin'ny fitantanana, ny tsy fikojakojan'ireo foto-drafitrasa efa misy ary ny tsy fiatreretana ny hanatsarana ny tanàna Antananarivo ho an'ny mponina ao aminy. Izao ve no atao hoe Antananarivo lafatra ho an'ny ben'ny tanàna Antananarivo ka tsy mila intsony ny tetikasa fananganana ny ivim-panajariana ny tanàna Antananarivo sy ny manodidina. Tafiditra anatin'ny tombony azo fanatsarana ny tanàna io, ny fisitrahana daona fanomezana famatsim-bola tentina 3 tapitrisa € amin'ny alalan'ny IPAM. Teboka maro no antony tokony hidirana amin'ny IPAM. Eo ny fananana paikady mahomby manoloana ny fihazakazahan'ny fitombon'ny mponina. Fitaovam-pitantanana ihany koa hanampiana amin'ny fandraisana fanapa-kevitra ho an'ny kominina sy ny fanjakana foibe. Fitaovana ara-teknika amokarana sy izarana fahalalana, torohevitra sy fahaiza-manao amin'ny tanàn-dehibe sy ny manodidina ary fitaovam-pitantanana mahaleo-tena tsy miankina amin'ny kominina iray na amin'ny ministera iray ho amin'ny fifanan-kilozan-kevitra voatarika ho amin'ny mpiantsehatra rehetra voakasika izany.
Tsaivina ny faefatra ambin'ny folo sy ny fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary sivy ambin'ny folo sy roa arivo teo noho ny sy ny fivorinana ankatoavin'ireo ben'ny tanàna rehetra niditra tamin'ity empamin'ity ny fanazariana sy ny fanomboan'ny asa. Izany amin'iny feo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray 7,5 isanjato ny tany afaka fanadinana baccalauréat ho any eto Antananarivo araky ny antontanisan'ny voaka omaly. Mizotra ampilaminana kosa ny fikarakarana ny deuxième session raha ny fanazavana. Raha toka fialan-tsasatra no iompanan''ireo izay afaka tamin'izay andiany izay mifotra amin'ny resaka fiomanana ny deuxième session kosa ireo izay tsy afa-panadinana tamin'ity fanadinana ity. Raha avy hatrany ary ny fanampanazavana. Nafinaritra mivokatra satria za sécurité efa tena niezaka rehefa miezaka dia afaka dia faly be amin'izao satria afaka vokatra tsara satria afaka na dia série A2 tsy na passable fa faly foana rehefa afaka. Fianarana aloha no vacances kely ngamba zay ny tena maro. Tsy afaka. Anao deuxième aloha mazoto na dia kivy ary fa tsy maintsy atsihanako za raha misy chance deuxième session ve. Tamina manokana matematika sy histo zéro zao ny hitako tohana tamina. Tontolon'ny fampianarana izay hatrany nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety mitondra fanazavana momba ny taom-pianarana ny minisitra tompon'andraikitra. Andeha arahintsika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity araka izany ny andindiny mikasika ny calendrier scolaire 7 taona 20 Kaitan Andretsilava. Ny alarobia 17 ny volana oktobra 2020 no fidiran'ireo mpitantana sy mpampiofana ary mpampianatra. Ny alatsinainy 20 oktobra 2020 kosa no fidirana ho an'ireo mpianatra amin'ny sekolim-panjakana rehetra. Miova ny calendrier scolaire ary mitsinjara ao anatin'ny 3 volana telo. 3 volana voalohany ny 20 oktobra hatramin'ny 20 desambra 2020. Fialan-tsasatry ny noely 1 desambra 2020 hatramin'ny 15 volana janoary 2020. 3 volana faharoa ny 9 janoary hatramin'ny 9 volana aprily 2020. Ao anatin'ny 3 volana faharoa no isy ny journée des écoles ny 9 hatramin'ny 17 ny volana febroary 2020. Ny 7 hatramin'ny 17 ny volana aprily kosa ny fialan-tsasatry ny Pâques. 3 volana fahatelo 20 hatramin'ny 17 ny volana jona 2020. Fetim-pirenena ny 19 jona. Anomboka ny voalohany volana jolay 2020 ny fialan-tsasatra lehibe na ny grande vacances. Toy izao kosa ny fanadinana ofisialy. Fampianarana ankapobeny CEPE 7 jolay 2020. BEPC 20 hatramin'ny 14 jolay 2020. CAEEP 7 sy 30 septambra 2020. CAPEP 17 sy ny 18 oktobra 2020. Ho an'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa, fifaninanana ho an'ny taona voalohany amin'ny LTP ny 18 sy ny 17 ny volana jolay 2020. CFA ny 3 hatramin'ny 15 ny volana aogositra 2020. Ny BEP ny 10 hatramin'ny 17 ny volana aogositra 2020 ary ny CAP ny 17 hatramin'ny 20 ny volana aogositra 2020. Lavim-baovao afa-tanteraka kosa indray ampanarana ny fentriraisam-pirenena ny fomba famokarana vilany ao Ambatolampy manomboka izao ny Mika. Ankoatra izay valitsy ho ela ny analiza nataon'ny teknisiana amin'ireo akora ampiasain'ireo mpanao asa tanana any an-toerana nahatonga ny fampiatoana ny fanondranana tany La Réunion. Fanadihadiana entiny Onasaina. Mitoy ny fandraisana andraikitra tanterahan'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny varotra sy ny indostria ary ny asa tanana taorian'ny ny fanapahan-kevitra noraisin'ny fanjakana réunionnais ny fampiatoana ny fanondranan'ny Madagasikara vilany vita amin'ny aluminium mamakany amin'ity firenena ity. Nisy ny fidinana ifotony ny tanterahan'ny teknisiana sy ny tompon'andraikitra teo anivon'ity ministera ity nijerena ny fomba fiasan'ireo mpanao asa tanana ao Ambatolampy. Nisy ihany koa ny fanaovana analizy. Anisan'ny paikady izay fenataonay teto anivon'ny ministera ihany koa moa zany ny fanaovana analizy ijerena tsara hoe
inona ny vokatra, inona ny impactn'io ijerena moa zany hoe misy an'ireo akora zay teneniny avy any ivelan'ireo tokoa ve le vokatra zay vokaritsika eto toeranareo, zany hoe karazana contre analyse moa zany le izy avy amin'ny laboratoire zay misy eto amintsika eto. Marina moa zany fa laboratoire zay anisany mba manana maizana zany raha eto toerana. Andalana manao anazy zahay io fa mety hoe angamba dia mety ho anananay ny antotanisany mikasika an'izany ny formation. Eo am-piandrasana ny valiny izay analizy natao izay, misy ihany koa ny tetikasa, fampanarahan-penitra ny famokarana fitaovan-dakozia sy haingon-trano vita amin'ny aluminium vokarina ho Ambatolampy. Io comité io dia comité multisectoriel ahitarian'ny bureau des normes de Madagascar dia ahitana ny solotenan'ireo mpanao asa tanana, solotenan'ireo mpanafatra akora fototra ilaina amin'ny vilany, izany hoe ny mpanafatra aluminium, ny mpanondrana ny vilany, ny SENAM, ahitana ihany koa ny laboratoire mpanjakana, ary ahitana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ny asa tanana, ary ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra, dia ny fikambanan'ny mpanjifa mazava ho azy. Io comité io dia natsangana mba hikaroka vahaolana maharitra mahakasika an'ity resaka fivarotana sy fanondranana vilany ity, izany hoe ny vilany sy ny kojakojan-dakozia mifototra amin'ny aluminium. No mariny solombavambahoaka ny Madagasikara voafily tao amin'ny distrikana Ambatolampy fa tsy nisy fiantraikany tamin'ireo mpanao asa tanana ny fampiatoana ny fanondranana vilany mankany La Réunion. Araka le lazaiko anareo tsy tena hisy impact be amin'le any toerana izy io, fa ny tiako tena ho jerena akaiko fotsiny satria raha tena natao hatramin'izay zany dia ny varotra teto toerana, ary minomino marina fa tsisy malagasy tsy mampiasa an'izany vilany vita ao amin'ny distrikana Ambatolampy zany eto Madagasikara. Ka zay no tiako tarehana hoe izy io zany dia ampiasaintsika eto Madagasikara, ny économie vola amin'io zany dia eto amintsika ihany no tena mihodina fa tsy tena hoe minondrana ny ivelany loatra izy io. Ny zavatra izay alefa ao amin'ny firenena La Réunion na Mayotte dia ireo ara-malagasy, ary azo lazaina amintsika mpanao gazety zany tsy vilany ihany akory vita amin'ny aluminium fa misy ireo ara-malagasy isan-karazany, ao misy sarina maki, baobaba, misy tandrokomby, ary tena sy tena tsara tokoa, ary ao Ambatolampy ihany tena mamokatra an'izany eran-tany. No mafisin'ny ministera tompona andraikitra teto fa i La Réunion irery ihany no firenena anondrana ny Madagasikara vilany, ary tamin'ny taona 2014 no fantatra fa nanomboka izay fanondranana izay raha ny fanazavana. Efa nisy ny fanadihadiana ny raisana no tanterahana tany an-toerana nijerena izay fiantraikany fampiasana izay vilany avy ao Ambatolampy izay eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana sy ara-tontolo iainana, saingy tsy hita ny valiny, ary hatreto tsy mbola nisy tatitra avy amin'ny mpitsabo nilaza fa nisy olona marary vokatry ny fampiasana ireo vilany vokarina ao Ambatolampy na teto an-toerana izany na tany ivelany. Fa mialohan'ny anarana ny toy ny fampahalalam-baovao toy ny mikasika ny tanamaro sy ny lalao quiz-kola dia anaraka doka vatritsika. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrières vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa que numéro 1 Malagasy. L'étudiant rehefa mianatra, l'étudiant rehefa mamory l'étudiant rehefa manao sary, l'étudiant rehefa miantsena, L'étudiant rehefa mamorona, l'étudiant rehefa milalao, l'étudiant rehefa milalao. Stylo l'étudiant tsara bika, maharitra, mahatsara soratra, sady tsy mitakosina ny soratra, sady tsy mandoto tanana. Ny l'étudiant dia manana fitaovana maro samihafa ankoatra ny stylo, fitaovana fampiasana ampianarana, ny fitaovana fampiasana birao, maro azo safidianana. L'étudiant, satry foana noratra.
Attention, on ouvre. Action! Pour ma maison, j'ai toujours confiance en Batimax. Et hop, je profite de cette immense occasion. Super! Plus de cadeaux surprises pour des achats en lot. Chez Batimax, on déstocke de 30 à 70% sur des milliers d'articles. Que demander de mieux? Offre valable jusqu'à épuisement de stock de notre showroom. Batimax, la qualité au meilleur prix. La vache qui rit. Ça demande cire. Nous m'en pas au tout malérie. Miss calcium, si vitamine, arferayan Q. Mas fafnaretanirin akis. Et fananlebeyan Q. La vache qui rit. Oufnachan tout loin de nous. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite ? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Izany amin'iny fa nisy ny fanadiovana faobe notanterahana teny amin'ny ministera ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy nentina nanatotosany ireo mpiasa ny MHTP ny asa tanamaro androany. Nisy ihany koa ny fanamboarana fotodrafitrasa tamin'ny alalan'ny tanamaro izay revatra ny fanadihadiana. Tontosandroany ny etsika tanamaro andiany fahavalo manerana ny nosy. Tao anatin'ireo andiany maro mifandimby hita fa efa mipakany amin'ny vahoaka malagasy sy ankanavaka ny lalan-tsaina tia ny fitondram-panjakana isariana ny olom-pirenena ao anatin'io hetsika io izay ny fanomezana ny tena fitiavana sy ny fahafoizan-tena ho an'ny firenena miainga amin'ny fampandraisana anjara azy amin'ny hetsika tsy misy tambiny. Ho an'ny ministera ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy tamin'ny alalan'ny fanadiovana faobe ny ministera no nanatotosana izany androany. Nisy maromaro zany aloha dia mahafinaritra satria ny prefet zany dia vonona daholo sady maromaro no tonga daholo zany mahafinaritra amin'ny maromaro. Ny tombony zany mba hoe resakinina ny mpiara-miasa dia mba misy zany le serasera eo amin'ny mpiara-miasa rehetrarehetra mahafinaritra. Vonona foana satria le asa tanamaro efa fantatra hoe misy foana isam-bolana dia anomboka tamin'ny misy ny asa tanamaro dia voamana zany le izy amin'ny foana melo fotsiny. Mahafinaritra satria miaraka manao daholo ny ankizy rehetrarehetra na ny mpiara miaraka tsisy hoe ambany fa miaraka firaisan-kina zany le mahafinaritra. Ankilany toerana telo nanatotosany ministera ny serasera sy ny kolontsaina ny tanamaro androany. Anisan'izany ny fanomboana ny asa fanadiovana ny fako be misavovona tetsy amin'ny fokontany 3G Angara. Ankoatr'izay, nisy ihany koa ny fanadiovana ny toerana nipetrahan'ny praiminisitra Rainilay Arivondy. Fa ny arany salata amin'ny fanarenana ny lalana Simba Tetsonerana ihany koa ireto farany niaraka tamin'ny Kapsat. 17 Aogositra no nanomboany asa ary androany no namaranana sy ny nanokafana ofisialy ity lalana ity. Fa tamin'ny ankapobeny zany ataontsika hoe any amin'ny roapatelon'ny asa dia tena tanamaro tanteraka ny nahavitana azy dia izay no natonga ny tapa-kevitra rehefa niantso ny fokontany sy ny mponina teny ity zany hoe azo atao ny fiarahamientana. Fa ny fipetranapetraka dia tsotra. Raha mambarina le izy dia izao zay mila ny mponina miaraka mientana satria zay le kolontsaina tiana mitaina ao anatin'ny tanamaro fiarahamientana ny olom-pirenena rehetra ahavitana zavatra ikolokoloana ny soa iombonana dia nanaiky ny mponina izay saorana lehibe mihitsy ny famezan-tanana nataon'izy ireo tahaka an'izany ihany koa ny saorana ny famezan-tanana nataon'ny avy eo anivon'ny tafika ny Kapsat sy ny RTS
Noho ny fitarainan'ny mponina sy ny fitarainana ao tanteriny teo anivon'ny vokotany no antony nanamboarana ny lalana rehefa tsy nisy ny fepetra sy ny fijerena io lalana io tato anatin'ny roa taona. Lalana izay tafiditra amin'ireo fanamboarana tokony totosainy teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Efa nisy ny fitarainana nataon'ireo tompon'andraikitra sy mponina teny amin'ny komina raha ny fanazavana, saingy tsy nisy ny valiny antony nandraisana izao fepetra izao tamin'ny alalan'ny fanaovana ny asa tamin'ny tanamaro. Fa olona roa indray no tsara vintana androany tamin'ny lalao quiz school iarahana amin'ny Cool TV FM. Ny fisarihana amin'ity lalao ity izay atao isa-maraina ao amin'ny fandaharana Sokola. Onasaina mitondra ny fanazavana. Tahaka ny isan-taona mitohy hatrany ny lalao quiz school karakarain'ny Cool TV FM entina anampiana ny ray aman-dreny amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Tanterahana isa-maraina ao amin'ny fandaharana Sokola ny fisarihana. Ireto avindray no tsara vitana tamin'ity asabotsy fa 7 ny volana oktobra taona 2024 ity. Rakotojaona Nantenaina sy Maria Canel Guillaume. Tsotra ny fandraisana anjara. Midira ao amin'ny paginy Cool TV FM, ataovy j'aime ary manaova commentaire eo amin'ilay publication Quiz School 2019. Misy ny fanontaniana izay miova isanandro. Tanterahana mandritra ny fandarana mivantana Sokola ny fisarihana isa-maraina. Ka mahazo chèque cadeau mitentina 10,000 ariary ireo tsara vitana. Masotomy lalao areo. Fa nisitraka ny tsena VMM ny teny amin'ny komina Fiaferana androany. Etsika izay fanao ny vehivavy malagasy miara-miainga efa ntaona maro rehefa nikatoky ny fidiran'ny mpianatra toy izao. Fa na dia tiany entiny Mirana Hermanjaka. Isan'ny ezaka lehibe mahasoan'ny vehivavy malagasy miara-miainga ny fanampiana ny mpiarabelona, indrindra fa ireo ray aman-dren'ny mpianatra amin'izao akatoky ny fikarakarana ny fidiran'ny mpianatra izao. Ny fanaovana ny tsena VMM dia etsika entina hamavanana ny fahasahiranan'ny ray aman-dren'ny mpianatra. Nisitraka izany tsena VMM izany androany ny teny amin'ny komina Fiaferana. Tena mahafinaritra, mahavonjy ny olona aty ambanivohitra, ny olona koa hitanao sahirana, indraindray tsy complet volany olona mandeha miakatra dia mba hoe eto mba tsisy frais, tsisy inona ny olona fa eto dia mahazo rehetrarehetra dia mba afa-po koa ny olona sady hitako hoe tena mora be mihitsy izy, tena mora noho ny any Antananarivo any amin'ny sisin-dalana ary. Tena mirary sady mety mihitsy ilay izy noho ny olona tsy mety amin'ny olona tsy sahirana zany ilay izy. Mahavaka sy fahasairana mihitsy satria betsaka zao ray aman-dreny sahirana. Tena mirary. Tsy izao sahirana mihitsy. Tena mahafa-po. Mora. Tany Andravoahangy. Teto izany tena nahazo mora ka tany azy zao say ray alina vidanako ny ray paquet amin'ny kahie. Ny ray aman-dreny any amin'ny toerana misy azy ireo ihany koa, ny hetsika tsy ahavoatery azy ireo hiakatra aty an-drenivohitra. Mbola mitohy aty Fiaferana ny tsenan'ny vehivavy malagasy miara-miainga ary tena faly be ny ray aman-dreny aty amin'izao fandalovana izao. Ny tanjona amin'ilay izy ma dia ny fanalana ny fahasairana ny ray aman-dreny aty Fiaferana satria aty anisan'ny tena ponina lavitra dia lavitra mihitsy ny komina aty dia faly ny ray aman-dreny mandray anay amin'izao fivarotana fitaovam-pianarana mora dia mora izao. Ity komina ity izay mbola ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ny ankamaroan'ireo mponina ao aminy. Vonina ary anarina izany ny kandidata atolotry ny malagasy miara-miainga amin'izao fifidiana ben'ny tanàna ho avy izao. Efa ela dia ela tokoa vonina ary nanosika anahako latsaka ho ben'ny tanàna Fiaferana dia noho ny fahorian'ny vahoaka eto amin'ity komin'ny Fiaferana ity izay efa tena fantatra tokoa fa ity komin'ny Fiaferana ity tena anisan'ny taraiky indrindra ary anisan'ny tena tsy tena hoe gisitra indrindra fa anisan'ny tena farahidiny indrindra amin'ny komina eto amin'ny distrika Navaradrano. Dia noho izay antony izay ny tena nanosika anahy hanampy ny vahoaka, hanasoa ny vahoaka, hanasoa ny tanindrazana indrindra ity komin'ny Fiaferana ity ary hampiakatra amin'ny fari-piainan'ny tantsaha, ny fandriam-pahalemana izay tena lesoka be da be eto amin'ity komin'ny Fiaferana ity fidiram-bolan'ny olona eto tena fa anisan'ny tena farahidiny dia anisan'izay ary izay ny tena nanisany manosika latsaka ho ben'ny tanàna eto amin'ny komin'ny Fiaferana amin'ny alalan'ny antoko MMM malagasy miara-miainga. Tsy aivina, tsy mitsahatra manampy ny mpiarabelona araka ny tanjona napetrany amin'ny fiariana ara-tsosialy tahaka izao ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga.
Fa miaratsy ny kalitaony asa tanana vita malagasy amin'izao fotoana izao, vokatry ny fahasarotan'ny fahazoana ireo akora fototra ho ireo mpisehatra amin'izany. Isan'ny manimba ny asa tanana malagasy ny sy ny mpandraharaha manondrana antsokosoko ireo akora fototra izay antsoiny ireo mpanao asa tanana fandraisana andraikitra avy amin'ny tompon'andraikitra. Onona saina. Isan'ny sehatra iray mbola mamelona olona maro eto Madagasikara ny fanaovana asa tanana. Tandindondoza nefa ireo mpisehatra amin'izany amin'izao fotoana izao vokatry ny fahasarotany fahazahoana ireo akora fototra ampiasaina. Na misy aza amin'ireo ratsy kalitao fa ireo tsara efa misy manondrana any ivelany raha nambaran'ireo mpisehatra amin'ny asa tanana. Misy manondrana bruta ilay izy, ohatr'izay koa ny hoditra. Efa misy manondrana bruta koa ilay izy dia tsy dia mahazo kalitao tsara izay. Any ilay izy dia efa voavadika ilay ry zareo manondrana anazy vita bobina pelote izany dia lasa ohatran'ilay hoe produit vita sinoa ilay izy. Taloha izy tamin'ny mbola tsisy nanondrana, ataoko hoe tamin'ny 5 taona lasa angamba na alotalohany tamin'izany izy teo amin'ny 12 000 francs, 15 000 francs teo ny kilo. Izao izy efa mahatratra any amin'ny 30 000 francs, 40 000 francs, izany hoe efa avo eny izany. Nefa ilay kalitao tsy dia tsara. Anatin'ny herinandro izay mety mahalany eo amin'ny 300 kg, 500 kg eo. Arakaraky ny commande koa ilay izy. Miantso ny fandraisan'ny ministera tompon'andraikitra fepetra aingana izy ireo toa ny fampiatona ny fanondranana ireo akora fototra mankany ivelany ary ny fanodirana izany eto an-toerana no vahaolana arosin'izy ireo. Ankoatra izay ny tokony andraisana fepetra amin'ireo mpanondrana antsokosoko ihany koa. Fa ankoatra ny tsy fampin'ny akora fototra, olana sedrain'ireo mpanao asa tanana ihany koa ny fisian'ireo mpakatahaka manao dika mitovy amin'ny asan'izy ireo na efa napetraka eny anivon'ny Omapi aza ny asa tanana noforoan'izy ireo. Manimba ilay asa tanana vita malagasy tsika mihitsy ilay alatahaka na amintsika samy malagasy ihany koa ary. Maharatsy ilay alatahaka tsy tena mitovy ilay zavatra avy eo rehefa atao dia mampidina ny valeur an'ilay asa aloha voalohany indrindra dia ny valeur an'ilay zavatra kalitao an'ilay asanao. Dia avy eo mieritreritra ilay olona hoe tarity mora nefa ny aty izy lafo. Efa misy fiche teknika an'izany ilay izy dia lasa tsy mitovy fa ohatran'ny hoe jerena tampoka fotsiny dia hoe mitovy. Nefa raha tena alalininao ilay izy jerenao tsara akaiky dia tsy mitovy. Miandry ny fandraisana andraikitra ireo tompon'andraikitra isan'ambaratonga ny ireo mpanao asa tanana malagasy ahafahany ity sehampihariana ity mihodina araka ny tokony ho izy. Hiverena ny lazany asa tanana malagasy izay fantatra amin'ny kalitao ho reharehan'ny firenena iray manontolo. Ifantoka amin'ny sehatry ny call center eto Antananarivo indray ny fandaharana lalino eto amin'ny Kolo TV Rampitso. Ny call center na ny téléopérateur izay sehatra asa izay miroboroba ankehitriny raha ny eto Antananarivo. Revatra ny arany sombon'izany. Bonjour Alba, à votre écoute. D'accord, mais tout d'abord, pouvez-vous me communiquer votre numéro de téléphone rattaché à votre contrat, s'il vous plaît? D'accord. C'est rattaché à quel nom, à quelle adresse? D'accord. Alors, oui. Dites-moi votre problème. Surtout, n'hésitez pas tout de même de participer à notre enquête de satisfaction pour ma prestation avec vous. Je ferai cet appel, d'accord? Merci beaucoup, madame. Au revoir. Bonne journée. Au revoir. Centre d'appel, fantatry ny maro amin'ny hoe call center. Sehatra asa iray miompana amin'ny serasera antarby ifandraisana amin'ireo mpanjifa izay teratany vahiny any ivelany amin'ny ankapobeny. Araka izany, ny teny anglisy sy ny teny frantsay no teny ampiasaina. Ity asa ity izay isan'ny mahasarika tanora eto Antananarivo, indrindra ireo izay voahiditra eo amin'ny sehatry ny asa. Raha ny fanadihadiana natao tany amin'ny taona 2024 no nanomboka nisy orinasana call center voalohany teto amintsika ary amin'izao fotoana izao manodidina ny 20 ireo sehatry ny ara-dalàna. Tunisie, Maroc, Maurice, ireo no firenena isan'ny ahitana orinasa maro amin'ity sehatra ity. Amin'izao fotoana izao miazakazaka ihany koa ny fivoarana ho an'ny Madagasikara. Fantontsaina omaly tetsy amin'ny Colbert Antaninarenina ny fankalazana ny faheritaona ny fikambanana IFI na isika fikambanana miaradia amin'ny Andry Rajoelina. Fikambanana izay manohana tsy misy fepetra ny filohan'ny Repoblika ankehitriny sy ireo tetikasany. Fanadihadiana. Notontosaina omaly tetsy amin'ny Colbert Antaninarenina ny fankalazana ny faheritaonan'ny fikambanana IFI na ny isika fikambanana miaradia amin'ny Andry Rajoelina izay tarihin'ny Richard Ramanambitana.
fikambanana izay ahitana karazam-pikambananjato maro manerana ny nosy ary niara-nanohana ny Andrajoelona tamin'ny fifidiana filoham-pirenena farany teo. Ny fanohanana ny filoha Rajoelona dia midika ho fiezahana hampahomby ny velirano nofaritany hoentina manala ny vahoaka ao anatin'izao fampahatrana izao. Tsangana ny FI tao anatin'ny pré-campagne tamin'ny fifidianana filoham-pirenena. Azo lazaina fa nisy fahombiazana ngeza be satria na niara niasa tamin'ireo zoky TGV Mapara, zoky ataontsika eo ireo PRONR, CSNR sy ny TMH ireo nampiseho foana ny fahaizana miaraka miray saina araky ny tarigetra manaraky ny FI zany dia nametraka foana zany ny FI tao anatin'ny izany pré-campagne niarahana tamin'ny filoha Andry Rajoelina izany satria nametrahan'ny filoha fatokisana ny tenanay raha nampivondrona an'izany fikambanana marobe ra Madagasikara zany raha mbola ataontsika hoe mpandrindra kapobeny ny fibe toerana arena zany ny tenako dia tsy nanaiky ireo fikambanana marobe ireo fa na zay nino fa ny filoha Andry Rajoelina irery any no afaka hamoaka anyty Madagasikara ty ao anatin'ny fahantrana ao anatin'ny ataontsika hoe zavatra aizina mihitsy ny ainana teto Madagasikara atao anatin'izay 7 taona nazahoantsika ny fahaleovan-tena izay. Ny FI dia tsy inona akory fa ny vovonan'ireo fikambanana niara-nanohana ny Andry Rajoelina tamin'ny fifidiana filoham-pirenena farany teo. Mbola hitohy hatrany ny ezaka ao ataon'ity fikambanana ity amin'ny hahazoana maro anisa amin'izao fifidiana ben'ny tanàna ho avy izao. Dia izay koa tompoko klasy tompoko vavy namarana amin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Nivavao. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavao. Lavage Kiri. Rainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavage Kiri. Lavage Kiri. Ofinaritra ny tontolo andronao.